Namagna mamaly. Namagna mamaly. Namagna mamaly. Namagna mamaly. Bon, atsika tô rô solopoera tsy maintsy mandeha niany fa koa tsy zany matin'ny deba be igny, avance jiaby efa hazo ty anefa entigna anazy mbola lavitra ezaka, ke antsika zay tsy maintsy mijôso ambanivohitra agny magnano raha io, afara amizay zany atsika mipody, ke manakôry? Ya mety tsara zany. Le programme rô tsy miôva e araka ny mahazatra anah mô mpahehy ambanivohitry le imboantsika toy, Tsy maintsy anah foagna mitari-dalagna fa le fitaovagna jiaby ndraiky efa pare aminah reto, anao alôha ka zava farany. Magnanjany fô le système fa kô miôva amizay tsy mety. Ya, za ndraiky anie tsy magnino e! Amy diany araiky tô za magneky fa amy magnaraka, anah mitari-dalagna. Ya, zay bôka izy aleo ifandimbiasagna ke aiza ma tany tokony imboantsika zero? Reto vôla ah tsaiky adigny antsika, aleo rasaigny mintsy vôla mbala diany aketo. Zay e! Ke eto manakory ma isra- irasagna izy tô ma? Ya, raha zay mitovy, samy miala antsika roa ve ke? Bon, izy ty mô folo paquet, dimy paquet tô hamegny anao, dimy paquet ny nakah. Fa amy maha gedageda zaha tokony mandefitra anao, efatra paquet megny anah manao. Tsa manakory rô? Ha! Ana zagny alika sa commence ho fetsy, tokony za anie bebe hoe za mahay couloir, tokony za koa hoe enigny paquet mena za. Ah tsy mety, dikan'izay atovy mitovy raha de samy miala tsika. Dimy nao dimy na. Bon, tô hoe compter sao de tsy ampy. Ah ah, ya ya, pare. Zay. Nakabaka ataoko agnatin'ny sac sac ratsiratsy hely ty fogna amizay tsy hitan'ologno. Madamo agny anie kô mahita raha ty mety ravoravo ny anto e, bon antsika rô andeha e, andro fa somary miteky lera fa mifôlo ze io, tanimboagna mbola lavitry. Izy io moa tsy mbola amin'ny tany nimboantsika teto igny foagna. Ya, mbola akany fô, agny anie mahatamagna anie agny. Bon, antsika rô tokony hody amizay e, satria amin'ny tany misy antsika ty tsisy réseau, na zay fomba agnantsôvan'i deba antsika tsisy, na agnantsôvantsika azy tsisy, entigna maty bobaka. Ary izy reto anie solopoera tegna amle qualité tsara mihitsy e! He! Ah za mba niafitra raha magnandreto. Mafy foagna ery zalahy mpangala raha tô agny. Ah iny anie tsy mahagaga Alix e, i fa asandre de mora fô zare mangala raha i akagny. Ha! Mahasaomasaoma raha ery zalahy, za kony tsy de variagna loatra am fanafisafoagna izy ty fa ha! Ah ino ma raha tsotsofinao am masomasondraha io rô? Eh marary! Za rô tsy namanao am raha magnania e! Tsy hitanao raha karakaran-draha makoakoaka be de ino raha tsotsofina agnatiny aka. Ha! Halako baka izy misy jofojofo amin'ny boatin'ny masonazy de mitsofotsofoka aminjay mba hafaka le poudre misy azy re. He! Re rô afafa raha safosafoigny e! Tegna marigny. Mba ampidiro agnaty gony amizay tsika fa tsika tsy maintsy miala anie e! Ya ya. Oh! Magnino moa tsôratsôra ny hely karaha tsy ampidirina agnaty gony aka rô? Tsy ampidiro aminah akagny fa raha hely tsy aha za rô tsy hely loatra zy, amizay zany miavaka tsara antsika tô ny hazonao tô ny azoko. Zay. Na reto fogna zany mahampy za fa io ampidiro aminakany. Ya ya, io ndraiky tsy magnino fa aleky izy ty. Avy ake ndraiky balansintsika roa tsy mitovy naka bebe. Bon, zay e, antsika tsy maintsy mandeha amizay fa avy amy tany misy réseau zay vao miantso deba fa entam-be ty. Ke ah, ke manankory fitondranao niany karaha raiky natao aloha ka helihely le avy afara gedageda, tsy mampijaly anao milanja raha iny any rô? Oh, Entigna anakahy rô za dirana mikasika zagny e, za mitondra azy tô fa tsy anah. Ah hevitrintsika zay samby tonga izy amy debantsika akagny. Ah ya tegna tsy nanjary marigny, lasa navesatra ndraiky afara. Are ne agnantiahehy raha fogna fa nefa le raha mbola mampalahirigna are fogna be. Zay, anao rô afarafara e, za ndeha alôhaka. Eo anao ndraiky entigna anah. Ah marigny fogna raha koragnin'i Alix igny, tegna mitambesatra afara marigny araiky, satria araiky afara gedageda araiky aloka helihely lasa mitambesatra izy avy ake. Ah, oh Alix ah, ambesa za ma. Andry ndraiky ro mahiziky e! Raha misy ino mazika reo anaka ma tsy mahatoka ha eh anabaka masafosafo raha loatra ve manjary tsy mahatoka. Ah mijanonana ana mandeha aloka eny e andro mahiziky za tsy mahatoka. Ary anao reo malakilaky edy e. Ah za reo tsy matimaty lolo am miaka be to e anareo afara e za andeha alohaka. Ndao amizay za magnaramaso anao avy afara akato ko misy raha tsy matimaty lolo za misignaly fogna. Ya ya. Ha! Afa misy réseau koa ny aketo io solopoera e! Ah! Afa misy antso tsy voare ato deba ty! Eia numéro nazy ty! Euh un zéro 35 be izy ty! Aigna numéro nazy tsara mihitsy! Iny izy fa magnantso, andraso andraisako azy. Ah, karakory deba be? Ha, karakory zalah, za gaga aminareo sady anare sady tsy miantso, tsy regniregny, ke nanakory mahentagna, nahazo sa nanankory? Ha! Bobaka entagna ato Pata, ary amin'ilay tegna qualité ilainao mihitsy. Zany? Oh oui. Ya, ary ento aty malakilaky eh, tegna tiako zezany. Oh bo ah tsy adignako sefo fa tonga de ampiandraso amle point fandraisantsika igny le quat-quat fa mavesatra be izy ato. Ah ya zany tsisy problème fô tonga de efa alefako agny bandinakahy aby amizao mandeha mitsena anareo agny. Zay mamety azy bon zay fa ok patron. Ya ya ok. Olixa, ino ma raha nikoragnin'i Debataro? Ah nagnontany izy atsika tsy regniregny mailomailo izy sao de tsy azo entana, soa ihany fa nahazo tsara atsika toy fa fa nasaky nandigny akagny zany ry zalahy regny amy quat-quat mangala entana. O za ndraiky, zare moa fa miala akagny moa sa manakôry ô? Ah zare fa miala agny, tonga de efa asain'i Deba miala agny zare de amin'ny point-tsika ary fogna zany zare miandry. Ah bon! Antsika andeha malakilaky e! Bon, zao zalahy izy e, raha nataoko ny fisavagna hentigna anare reto, ny nalix zao tegna amy qualité tsara be ary miady amiko, fa ninao ty solopoera, haa! Zeky le mayaia madiniky regny nge mbala andesinao aty fô ah anao zala na anao tokony azo vola be tsy mahazo eh, bon ty volanao Alix ty ninao solopoera ke zao izy Alix eh tegna afa hitanao le qualité nle tiako sosoa fô mbala vitsy be magasin naka ao ah mila ataontsika bobaky fô satria izy reto ne misy client naka eo avy agny Chine agny alefako agny reto ke hindeso le karaha reto fô Alix fô reto tegna mety aminakahy reto. Satria aho amizao tsika mikoragna zao efa eo ery zalahy mozongo reo handeha hitondra izy ty. Fô solopoera anao miezaha fô izy koa ty fô andesinao le mahiahia madiniky reto. Ah nao mety helihely vola azonao aminakaha. Bon ke zegny zalahy izy fô enao ma fotoagna ty mandeha handeha hamonjy tampagny e. Bon ehe, ravoravo ary misaotra anao Deba moa, tegna mahafalifaly za mihitsy raha natanao, izy koa tsy natana nagnatô niany sahiragna. Hay be fa ravoravo vady aman-janaka amin'izy toy ke mazany misaotra anao Deba e! Ary ianao matokisa moa amin'ny magnaraka ataoko tsaratsara ny tô koa vokatra andesiko avy agny. Ary anao solopoera mba mitondrasa le tsaratsara fa hitanà fa ndeha antoy satria Deba tsy misomonga mihitsy amin'ny kabarin'i Mohaka. Naka tsotra fô Alix, anà za mieritreritra fa hahazo vôla geda be anà amin'ny amin'ny magnaraka. Zao raha ambarako anà Deba, za tsy maintsy mahazo vôla gôla be o Am tô dia ny magnaraka tô hagny. Bon eh, eh baka mahita azy zany baka raha mbola ho hita ke zay mangata-dalagna deba e. Ya ya ok ke zegny zalahy izy eh. Zao izy Elix eh. Kenao tsara ketsika niany agnano arosage hely e satria na tsara tarif na niany. Ha! Ino ma diran'izany? Io anie miankigny amin'ny ezaka fogna maha tsaratsara tarif io fa amin'ny magnaraka anie anao mahazo tsaratsara tsy hiditra amin'izany antsika e! Sady hum izy koa tamagna an'zany fogna manjary miady amim-bady fogna tsy tsara. Za baka tsy tiako mihitsy le mamonomono raha io aleo jiaby tô tonga de ambara madamo hoe to e! Satria tsy tsara le miady ambady aminazy toy, aleo jiaby tonga de ambara madamo hoe ireto ny vola e, sady gamadiniky koa maheta ary megny, aleo amy magnaraka zany solopoera fa tsy vitany any e. Hum! Zany problème nare Alix a! Anare ne volanare bebe tsy maintsy agnanaovagna rozazy mba amizay hoe mbô mitombo tany ialana. Ya, ho hita eo zany e, ho hita eo, sady aty mambala coin be tany misy antsika toy, aleo mba mazavazava miposipositra agny antsika miditry hikoragna amizay moa, koa eto e manaovantsika koragna anzany, coin iny tany misy deba ty sao de tsy hainao e, hitanao maso sécurité jiaby aminazy ato mbola magnaramaso fogna, he! Koa le zalahy araiky reo agny bako ho tsy haiko zay sanandraha balagna fa atao fogna fahitako maso anazy io. Ha! Ana zany koa kanosa ana zany, zy tsy hoe mizaha amintsika fa izy balagna. Aa tsy raha haiky, karaha hitako manjelanjelaka tô baka ke, antsika rô malakilaky hiala eto sao de mitampody ratsy eo fogna ery zalahy tsy hainao. Kara fa hela zay nandia nanery ramose regny tsy mety havesana koa reky izy regny ekagny tsy hainà nisy raha navoazare ma mampiasa roh za eky dian'izy regny tsy ary fatanjare boka hela be magnano io. Ke ino ma hevitritsika ty solopoera? Andro ty aligny atsika tafiditra eto ke manankory? Sao de mba tokony hijanogno amy tanagna hely araiky toy eto malô tsika de marandraigny magnena koa atsika zay vao miala eto. Ehe, atsika rô tsy hijanogno e! Ana mbola tsy te hita madame-na rô, alagna ny hialantsika tanagna zay ke ana mbola hihoandry aketo fogna, aleo tsika mandeha mody fô niany e! Le problème anie ty andro efa haligny be toy anefa tsy raha hainao masatonkondraha amy lalagna igny Misy mamono ato atsika eto sahiragna. Zany problème nareo tsy be finoagna. Atsika andeha atsika fa tsy ho andreky eto enky. Ya ehe, tsy magnino basy izy koa zany eto fa aleo atsika fa zao condition e, izy koa fa hiroso amizay dia haligny zay anao mitari-dalagna fa zah magnaraka avy afara. Izay e, satria za boka tsy mahatokana, fa noho ny hoe tsy maintsy handeha de ndaha tsika koa zany. Eh zalah eh, ngiahy zalah sarotin-draha eh, ko mba hainà ko agnaty eritreritrinakà, anà efa ty kilateky. Ke karaha tsy valy anà raha koraniko zany rô, anao mitari-dalagna zay. Ah ya ya, tsy magnino ndraiky zagny, ho hita ake fogna, atsika fandimby mandeha alôha ka. Ya mba zay niany baka izy mba hafahafa hely, zay, aleo rô tsika e. Ha! Anao igny azovy pidapida torse avy aloha reto. Olo avy aiza reto agny? Any misy telo karazany mihitsy anie torse indreo. Araiky karaha tsy mazavazava tsara be. Ha! Nanta ny ahandro. Niany koa tsy fokon'olo maro be iny niany, nikilateko tato izy niany. Za rô gagagaga aminay. Isaka za minenagna ko rô karaha tsy ahoahoanà fogna e. Ana mama, ino ataontsika fa olo anie havy aloha kareo e. Ah io tsy magnendrena e fokonologno e, mpagnano lazansy. Ah zany za mba ravoravo e. Ah tegna omby marigny. Ouii. Atsika rô hiariary e. Ya ya, ana Alex koa tsy masika mitory ty, am magnaraka ana tsy maintsy kilateko fô atako hevitry zany. Eh zalah olo samby sahiragna zalah, mbola hoe misy fô ny bebe misy ny helihely, ah kilateko fô izy am magnaraka koa tsy matsika mitory. Hoy za solopoera. Ino ma raha mahatonga anao lasalasam-borogno isan-teteky? Eo giniginy, tsy minenagna. Anao akama raha manankory rô? Ô rô, anah rô mantsintsigny e! Anah karaha mikapokapy fogna, atantsika hevitry iboahantsika amin'ny andro mahaizigny be tô andeha am ville atsika. Ah ehe, zany baka ny tsara aminazy. Ha! Mba mazagna tojo ologno antsika ty niany, olo amy tany tô mba tsy mandry aligny. Ary zovy koa regny? Ah regny ndraiky tsy maro eky e, tsy aroa reo sa telo? Ah zala fa ko matsy ho alako raha tanà io, zre olo telo samby amy dianazy, aza rarahigny dia andrefantsika fogna rarahio. Ya eh, tsy magnino ke, antegna baka sarotro antegna mitsinenagna, le tsy nombiky anie antegna minenagna anao eo tsy hainao raha mampanjomojomoko anao eo, mijagnenognenogno tsy hainao magnino, anay ka raha manakory loatra. Ah hitako ela fogna hitongavagna amy tanàgna akagny mba misy agnanaovagna fiaignana tsara be. He! Zany baka ny raha mba tokony hikoragninao. Sady za zany koa nefa sady ngôma za io, asa raha mba manakory hely madamiko agny zay, zaza madinika akao, surtout le faralahy anahy igny baka tegna mahamanimanigny za. Sady are anie mba sambasambatra e, sady mba managna zanaka hely koa anare. Ah namenimeny anahy mbola teseko dimy ankoatran'io aroa hely akao io amizay mba fito. Ha! Tokony mba ampiagna fito ndraiky mba amizay zay 14 izy. He! Maro loatra, fito zay ampy, zay tanjogna anahy moa, Andriamanitra baka mandahatra fiainagna toy ke, asa raha ho tanteraka zay na tsy tanteraka tsy hay fa zay le raha. Ha zalah, egny egny tegna efa tafiditra amy tanàgna eky e. Deux semaines zay tsy tave nialagna teto zay vao tegna tonga eto, asa raha mba takatra akato edy madamo zay, ho aiza amty andro maraindraigny be nefa izy izay mbola akato, ko tsy raha nandeha nandrozindrozy agnina donc moa tokony raha mbola takatra antragno, aleo anaovagna ody fa tsy raha hainao fa misy manafy fogna ambadika ato, he! Raso anaovagna ody, ody! Be misy lehilahy mare tsy nena, he! Ody! Mandroso! Ah, sokafo amizay varavaragna fa avy e! Ah, ana, narandraigny eky nare tô e! Tsy azoko, hoe mahafaly anao sa mahavingitra anao le favianay marandraigny? Hiboka tsy tahavingitry feviagny e! Moa narandraigny loatra eky are hitady nandeha fogna haligny sa fa avy teto haligny moa nandry tantany hafa ve nody magnino akoho? He, zany anao ndraiky sangisangy ratsinao. Maso jiaby efa mandry aby amy torimaso ty de mbola zany fogna. Nandeha tsy nandry jusque andro marandraigny tonga eto i. Mba manakôry hely magô madinika ao zay. Ity indeso akagny sac ty ampidiro antragno malôha fa tsisy rano zaza tonga de hisandry malôha fa karaha tegna ko tsy tafisandry hely niany tsy tafinena igny e torimaso mafy loatra. Ia, andesiko agny izy tô. Ary enao amsandria malakilaky aiza zany fa ty koragna amina. Hah, mba hazoazo ny aigny fa hikoragna ambady hely niany tô. Ah! Manintsy foagna rano tô zany. Ah, zay. Lô amizay hiditra ato fa hay baka niany tô mbola tsy tafikoragna am gamadiniky fa hay be mbola mandry zare zay andro tsy mbola minenigny sasany andro regny bitorimaso regny surtout baka faralahy he! Mangotingoty baka le montany. Zay eh! Ino ato ravady e? Ah tô ny fembony zany mandigny neviagna fô. He! Ka fa avy anie tô e! Ny maresaka, vaovao, rangoela, ny azo ambara, zany fa ndraiky ndragno moa tagny agnatin'ny sac ao ny vokatra ny dia de zahavo hely akao asa raha mahafaly anao fa tsy haiky. Io malôha ny hazo de zay. Anonjy zavogna hely z tô quatre na hela be tagny zany. Humm raha ohatriny loatra eky babany. Vola aby jiaby reto zay. Fanontaniagna apetrako aminao, ravoravo anao sa? Ninavaka zany fa za tô ravoravo mô raha mbô gaga taiza eky nahazoagna vola maro aby. Eh tagny, nafy niasa de nahazo vola. Satria baka Zagnahary tsy mitany vaka. Fa izy zay vokatra ny ela be zay de namokatra. Isaoragna Andriamanitra fa nahazo vola. De eo moa anao mitatatantagna azy eo, ataovy ny tsy hahalany azy malaky, ny tokony mahamety ny velon-tegna, fikarakaragna vady, ny zaza madiniky, zay fogna eky moa, za zany karaha ohatran'ny mbola reradreraka, sao de mbola tokony ho andry hely marandraigny malôha e? Ia, na io kony tegna reraka e, nda mandrimandry hely e. Zay, anah malôha akeo e, fa kajio agny vola reo sao de tratran'ôlogno manahiragna, za ndeha ho androandry hely alôha. Ehe, mba ravoravo hely vady e, nahazo vola, fa nefany koa mba heno hoe ino marigny raha nazahoako vola toy, ino anefa hitranga agnatin'ny velon-tegnanay toa, hatramizay ne avoniky fogna raha toa fa anefa ny marigny tsy mba maty, ho hainy fogna izy io amin'ny andro araiky agny, ino anefa ny hitranga, ehe, zay mitranga de iaretagna, zay fogna eky agnamboaran-tsaigny fa aleo hitsotsotra ela ambony fandriagna eto aloha. Zahi misy raha mahagaga zaha, vola maro eto, hasana ze minitsy mbo hena mazava hoe ino, izy teo nangady safira igny tamin'igny mbola haiky, zandriko mahazo antoko amizay efa nelany zany, ary ino raha hazoany vola maro aby re. Izy niany koa mifaho fa zany edy niany raha agntoniako azy niany. Zah ndraiky mbô agnotanenao e, aiza loatra moa tany ahazoana vola maro aby re? Ny tegna marigny ino tegna asanà? Zah vadinao tsy mahay asanao karaha mampiahiahy zah be. Fanontaniagna somary hafahafa nefa tsy maintsy valiagna. Sa manakory? Magnano igny e? Zany hoe zany zao le raha. Satria misy ohabolagna hafahafa zay agny tsy ny maregny jiaby fikoragnina. Ka io zany aloha hatreto tiako ny milaza aminao fa mbola tsy tokony hainao malôha zany le lalam-pidiram-bôla io. Fa ny raha tokony ataonao agnatin'ny eritreritry, vadinao de olo marigny sady madio, tsy magnano zavatra ratsy. Zay. Vôla hazo tamin'ny fahamarignana io de tantano am'zay tokony mahamety azy. Zany fogna raha ambarako anà malôha. Aza mieritreritra hoe vola taiza ty na vola taiza fa za de tsary nangalatra. Zany raha tsara ambaranà. Fa io hazoko tamin'ny angôvoko zay io vola miditra an-tragno i. Ny hahasoa zaza madiniky ireo ndraiky ny tokantragnontsika, izay fogna zany nataovy masaka agnatin'ny lôha fa aza mieritreritra raha laligny fa mampahia. Anao bôtra be io koa sagnatria ny vava mahiasa ka avy ambarako anao fa anao ialako. Zay. Satria bôtra nazahoako anao de mbola bôtra na zay io fa tsy tiako mahia zany. Raha vao mieritreritra izay ianao, afaka volagna raiky ianao io salasala amin'iregny antoboavin-kandrondro regny. He! Afambarako anao fa na ialako izany edy e! Ma, za ndraiky mô namaly anao azy igny, zah kony vadinao e, hasa vizena raha vôla azonao tam fahamarignana, tsy nangalarinà, tsy natana ino, ino fôgna antony tsy agnambaranà zah lala i hasanà. Za rô ravady tsy tia lava koragna aminà mô. Za tô zay fa hehena. Kô fa mahazo koragna tsy mifagnaraka aminah fa hainah fombako. Mba tsy hisy an'izay, aleo mifagnaraka. Zany edy e. Fa iza fambarako anah zany tsy haiko sa tsy mazava aminah donc teny gasy zany moa ata tenim-bazaha tô niany. Tate kely zaha fô. Vôla hazoko tamin'ny angovoko io amin'ny asa madio de zay. Tantano. Zany raha ambaranah. Ke le asa madio boka mbô tiako hoe. Ao. Misy koragnan'i dadahiky zay mbola izy tamin'ny fahavelony. Ny marigny tsy mba maty. Ho hitanà foagna io fa zay, na ho ela io na tsy ho ela, ho hitanao avy taiza io vôla io. Zany edy raha ambarako anao e, fa ho avy eo laolo namako igny niany, misy programme-nay zay niany, hagnano arrosage zany. Aô, mbola ho haiko fô boka izany. Tandremo hazomy raha tsy manjarinjary, ho hitanà tsara e. Zay, zay ny raha tokony napetrakanao fa ela fa tsy hoe zany zany, tsisy raha tokony hagnanjany anie e. Ho avy eo solopoera, mitondra akoho araiky izy avy agny de antsika miantoko ny raha giagiahiny, arôzazinay rolahy niany satria misy fagnarahagna anay zay tagnalandraha tagny, niany magnano raha io. Tonga eo izy tsy ho ela fa andrandraso, alamino zay alamino zay ny raha tokony hanaovagna azy moa ho avy eo izy zay. Ia. Ah bon! Zay Alix tegna hiala e, satria fotoagna ze rorombogny, hainà zay tô tsy manambady zegny tsy maintsy hoe mikarakara fogna avy an-tragno akagny, raha azo atao malôha tegna nilamigny malôha fetintsika niany, surtout arôzazy ntsika jiaby niarahagna teto nifaly, ke zay Alix tegna hiala e. Ya ee, maravoravo zany solopoera fa na de mba hoe tiagna hiaraka amintsika jusque marandraigny anah moa tsy maintsy hody, ankasitrahagna aloha le fiarahagna teo zay fa nama e, misy ary maromaroa ny tahaka regny fa tsara marigny fiarahagna, anah tô moa fahita somary maimay, aleo ateriterigny fa magnadary amboanay akao io, anao niany mirediredy karaha io raha vao hitany, anao niany tegna sahiragna marigny. Anao aty ateriky tsy magnino na jusque ery andalandalagna ery za magnatitra anao de avy eo za mipody. Ah madama ô! Ah hafa losogno aiza koa ma zigny ty? Ay nagnatitra zaza madiniky aby ambady agny. Andraso antsôvy kely malôha madamo sao de tsy azo nono ny fiarantsika eto. Madama ô! Ô! Anao edy malôha antragno hely fa za ia ndeha agnatitry solopoera ambavahady ary fa hitanao amboantsika reo magnadary koa fa haligny ohatr'izay. Ia, na zay lagny mahandro fa haligny e! Sady ena efa maimay tsy atokisako mandehandeha lavitra ena aza be ry mandeha lavitra e! Ya e ehe, za tsy lavitry, sady ty koa anie mbola tsy le magnandreto ny le tegna fanaovagna azy e, zay, aleo tsika solopoera fa andro moa mandroso aligny, ke deba reo ko magnantso anao, aza adigno mi-signale za fa ndraindray aminay ato zay mijalijaly réseau, sao de miantso za izy tsy mahazo de miantso anao, koa fa misy mission magnaraka de mi-signaler fogna an, zay. Ya ya, matokisa ana Alix a. Bon, fotoagna rô mandeha e, za lagnilagny eto moa, andro lasteo koa mafahaligny ty, tenin'i madamo igny tao aza be mandeha lavitra fa tsy atokisany baka zay, nahazohazo hely fa tsy be ry manankory fa hainao vaiavy e, sarotiny, ary zay lasteo koa baka itiavagna azy, zao rô raha ambarako anao farany solopoera e, anao io mba mangala vaiavy, zay, io fogna izy tsy mahalava anao, tsy ampy vaiavy anao i, vôla misy vory hatoko be ke fô. He! Zany e! Ok za fa izy. Ya ya ok am magnaraka zagny. Andraso antsovigny hely solopoera fô za gaga kanefa Alix edy mba miniminieko satria izy mba efa nitonga le tiako igny nefa zao tsy tratranjy koa volagninjare, ah antsovigny hely koa solopoera igny fô sao de mba tratranjy koa. Ha! Son libre koa aiza ry zalahy regny zalahy? Ha! Andraso composeko ndraiky. Huh! Solopoera. Ha! Ary za ity anie sorogno e! Ary deba be ty fa nagnantso. Ah mbola raisiko antsona azy magnaraka to hany. Allô deba be! Oui allô, Solopoera ma io? Ya ya izy tô. Anareo zany tsy tahita fa zao ry Solopoera e, anao izao de izao mitsangana miakara aminakahy ty fa misy mission malaky ampagnanaoviko anao. Ya ya, ha ho avy za deba. Aza mitaraiky. Ah! Tsy kodignako deb. Za zay raiky moa mandeha akagny sa Alix mba namako mandeha akagny? Justement, andeso izy. Ya ya, voaray zay. Oh Lixa! Oh Lixa! Ha! Raha manakory ino ma raha masesiky be anah tô reo? Zeste ma za zay mitady anazy akey! Aa raha misy ino? Deba be teboka nagnantso za hoe atsika roa tsy maintsy mandeha akagny e! Ha! Zany ary tsisy appel mihitsy ado andraso edy zavako telephone. Ha! Ah tegna tsy nahazo mary. Za fa nenagna aminao ne aminay ato mitsitapitapy réseau de ndao ary. Ke misy ino ma raha ahitana ambarany? Aa io ndraiky tsy haiko fa atsika roa zany mila mandeha akagny satria hoe misy mission zay ampagnanaoviny atsika roa. He! Vola koa zany, mimoemoeza sandra fa vola zany. Bon, andraso antsoviky madame fa fa hiala e. Oh ramamana e! Oh! Eh zany e, anao edy antragno malôha fa nagnantso patron-nay de tsy maintsy mandeha izao de zay io, ataovy hoe ny metimety ambila hanigny matsagna fa za tsy maintsy mandeha. Efa ho aiza ko moa nao? Aa tsy hay mihitsy fa debanay magnantso de zay avy any koa mahay le asa. Izay ne le raha tsy ambarako anao, mbola misy raha tsy ambaranao hatreto fa zay alou. Ataovy ny mety de za fa izy. Zay no boka mahavoa anah mbola misy raha vonovono. Aa tsy marigny jiaby koa ne azo ambara e, zay isry fa eo anao. Ya mais za mipody fogna e. Tandremo anah solopoera tsao magnome vay avy zio agny fa anah ataoko hazon-draha. Ah mamarana zagny ragnah ô! Zay solopoera fa zany vazivazy ny koa anie mahatsara vady mba aleo isan'ny sangetika karaha regny fa zay zay fa izy ramamana e! Ya! Zay, atsika rô fa izy e! Bon zao zalahy izy e! Ny antony nagnantsôvagna arero lahy zao izy, misy mission zao dia zao tsy maintsy tanterahanareo. Manakôry malôha are amizao, vonona sa tsy vonona? Ny aminahy aloha hiadan-talelaky e, tsy haiko aloha solopoera fa za vogno lalandava. Sa manakôry anao rô? Ya, magnanjany koa za. Fa ho zahay deba, ino aloha ity mission ty fa tsao de magnekigneiky zahay nefa le raha tsy ho vita. Bon zao le mission ataoko fa ty mety vitanareo roa ty, misy ajaja zay agny, soa ajaja zay ary tegna reveko ajaja io, ty adresse, mila hentinareo aminakahy zao dia zao, ko azonareo ajaja ty karamanareo makatra direct payeky, fô tandremo tsisy fô tsy mahazo vôla nareo sao manambotrambotra ajajan'olo agny fô. Ah matokisa na deba be fa tsy maintsy tanterahanay zay. Zay, akajoy agnaty paosy raha io solopoera fô tsao de very tsy tsy tanteraka mission sahiragna atsika, avy agny atsika magnano le tokony hanaovagna azy fa bon tsao de tokony avancenao aloha patron fa manahiragna izy ty. Ha! Akory nareo zany, na raha mbola tsy tonga akia fa avance mandeha tsy possible zany ha! Anao zany Alix vaviko a! Ha! Aha! Matokisa nareo fa raha vao tonga aty ajaja io, ampitomboko deux fois karamanareo. He! Zay ary izy. Tenin-dalà be zany deba be fa sao de enao mivadibadika eo manahiragna. Matokisa! Zay! Tanterahanareo zalahy fa za matoky anareo edy a! Bon, ok deba be fa zay fa izy e! Ya ya ok. Zay, bon, atsika andeha amizay solopoera fa tsy maintsy tanterahigny mission io fa zay ny kandra. Hoy zaha solopoera. Aha. Tsy mahagaga aloha koa manjary ty patron ty fa ny zavatra azoko ono anie salasala amizao e. Aha. Maro karazana afera ataon'ny debatsika ty. Tsy vitan'ity safira fotsy ataontsika andavanandro io, mibizina mpakan'olo velogno koa ingahy. Za mino fa tsy maintsy bizina koa ty eh! Izy kao malala sa vaiavy ologno tadiavy? Ao mazava ho azy vaiavy. Hay ajaja marigny zegny tagno. Za koa fa taitaitry mahita vôla io fa tsy azoko onogno eky baka. Zany le mahagaga za aminazy. Ary io efitragnonazy aroa akao io mbala ataontsika hevitra hitagna azy zay. Fa le zalahy io tegna tsy manjary. Tsary nisy olo tafiditra agnatin'ny tragno aragidazan'i Gadana zany. He! Ao misy raha maro fa io tsy maintsy zavantsika heno ma ino ma raha eka sa manakory? Ya, hevitry mety koa zany. Zay fa tsy maintsy tanterahantsika maloha mission araiky ty de aoriagnan'izay tsika mahita ny tohiny. Bon, anareo ake efa bandy reo ramaka e, zay indinigna lasopy hely fa avy mandinidiniky le mission tsika koa. Sa hoe nampantegna araka zany ty hinagna? Aa! Za tsy maintsy hagnano ke, nagnino ma za tsy hagnano? Fa aiza manaovanao raha e? Hitanà ary agny. Eh magnano atsimo sy avaratra tsika niany tô na ndraiky ambalika ake ato baka ny tegna matsiro azy io de aleko ato fogna mihotaka zay fa avero mifanoja eh. Ya ya. Sao de very adresse ny ajaja io fa tsy hita i niany sahiragna tsika vola tokony hiditra manjary very maigny. Ah matokisa, i tsy very. Ô solopoera! Ouais ouais. Bon, aboa amizay zagny adresse io fa tsika tsy maintsy andeha amizay ny attaque e! Ah, zio moa aminakahy? Aboa adresse fa nataonao agnaty paosy akao. Ya ya, izy toa e. Hitanà? Aboa zavagna azy aloha, aiza ho aiza eto ma tany misy raha ty any. Ha! Ha! Ka sarin'ny madamiko anie ty laolo ty e! Ha! Ary tegna marigny, sarin'ny madaminazy fa tsy de re tsy azoko onogno e, fa za ze mahazo onogno azy. Ss anao mihitsy misaoma anazy. Anao nandray raha io tagny nagnino tsy mba nizavanao fa sarin'ny vadiko izy nameny deba io tary. Ô malaolo e, anazy magnome tsigny za, fa raha i avy tagny nameny deba de nampidiriko tagnaty paosy. Haa tsy mety e, haa tsy tegna nihoron-koditry mihitsy za e tegna marigny, kaiky hoe madamiko zany izy andeha ataony aah zao i solopoera e. Tsy mety rater mission ty fa tsy possible vadiko adresse ny tragnonay mihitsy izy ty misaotra ty. Zany deba zany anie misaoma ratsy manafina azy mihitsy ty tady vadiany sa tsy hainy ingahy ma madamiko igny? Ya za mety matoky. Ajaja tsara hoy zary madamiko baka tsara marigny he! Ke ino hevitry reo fa za tsy miditra am mission ty. Ôhô tsy haiko e, anah tompony vady de tsy haiko. Ka zay rater mission hoy za aminao fa za tsy mi vadiko anie izy andeha halaigny ty e! Ah bon, za misy sosokevitra araiky zay e! Madame nao i alaintsika fô anterintsika am deba be eo, avy eo madame nao amena mohako de alaintsika ndray mandeha koa vadinao avy ake. Eh! Aza ampodipody mateniky matetiky zany koragnanà zany fa anao koa tsy tia ady aminakahy. Za saka avy miteny anao fa aza ampodipody aminah zany teninà zany fa tsy tiako. De heverinao fa vadika avidika amin'ologno? Mba hainao ma atao hoe vady zany? Anao mbola tsy mity mbola tsisy baka magnamoramora raha ty fa koa tamy place-nao vadinao halinday alain'ologno tsy hainao raha atany azy akagny azonao onogno? Asa safira bilany madamo koa biza ndeha alainy he! Azafady hely fa za tsy miditry zany e! Ndana ampody aminazy agny fa za hody amare koa tsika mahay ny tohiny fa tsisy hevitry zay edy e! Ambaranao raha zany za hody ndana ampody fa ingahy igny nilefa oa. Ya, matokisa anah fa za impody eh. Ana le impody mitsy, ino raha ikoragninaho avy agny? Ha, tsy otra zagny. Koragniko am deba be fa nilefa Alix za de tsy hitako amizay le vaiavy. Ao, zay rô izy e, za fa izy. Deba be. Ha, solopoera, Ke karakory? Aza tegna misy vaovao eh. An? Hitanampoka mission natantsika igny anie, otrany miala fogna anie Alix am raha igny fa tegna tsy haiko mahatonga izy magnanjagny. Bon, dikan'izegny raha azoko tsara zany hivadika aminakahy zegny laolo, tsy zegny? Ah, io ndraiky tegna tsy haiko fa izy ndraiky anie tsy hagnano am mission igny eh. Ah bon, dikan'izany izy koa fa tsy hagnano laolo tsy maintsy élimineko mitsy igny, vitaiko mitsy ny momba azy manomboka androany. Zao raha volagniko aminao solopoera, raha ohatra kô hoe karamaiko anao mitsy mila magna cible laolo igny, mety hagnano anao sa manankory? Aa vitako zany sady ingagny anie fa tsy serie fa nanomboka izy hoe nazy vola be igny e vitako zany sifo. Bon, pare basy zany, fa zao ary, anao zao ty mila mandeha mizaha ekipa, ajaja igny tsy maintsy ndesinao aminakahy zao dia zao, na ino kidona na ino kihatra, mila havinao aty ny aniky niany, zegny edy izy edy e! Magnano raha tsara tsy vitandreo raiky fa matokisa ndraiky anah fa tsy maintsy tanteraky zagny. Aza atao ela a! Ya matokisa anah. Ah bon, koragnantsika fa nandeha Alix a, manakory tsara be na resaka mission igny e, ohatranà anie karaha tsy namaly, tsy haiko hoe tsy azoko mihitsy valinteninà, satria deba be anie akagny tegna sarotiny izy akagny, za ze mitady décision-nà farany fô. Ia ehe, le koragna ty fa ela, hevitry anah tsy miova jusque am farany, tsy mety aminah mihitsy ny hagnatanteraka zay mission zay satria mba hoe hevero am place-nao baka. Vadinao halen'olo ankeriny zany ve de mba mety amina? Zay fô malôha fagnontaniagna raiky ambelako amina. Ah za ndreky tsy dia mahay zagny loatra fa anareo mivognôsa rô eh fa hivadika aminah deba be igny. Tsy haiko e, aminahy aloha zay izy, hivadika izy tsara, tsy hivadika izy tsara, fa vadiky tsy ho ameko azy zany mihitsy na firiagna na firiagna, ary tsy ameko na zovy na zovy, zay aloha hevitry anahy, fa raha ohatra hoe anah zany vognona anao hagnatanteraka zay sitrapon'azy, Tohizo asanareo fa fahitako azy aloha mihitsy misaraka asa tsika manomboka eto fa tsy dia mety aminahy loatra agnatanteraka zay asa zay aleo mizaha asa hafa sady ty safira fotsifotsy ty ialako koa manomboko zay fa nofy ratsy tato ato zay fa nahay tsy nanjary. Ah bon, tsy haiko e, satria anie atsy programme-ntsika zay anie mohako fogna e, raha ohatra hoe koragniny patron tsy maintsy tanteraka izy koa vokatra hoe mohako fogna. Io baka tsisy olo tsy tia vola fa fahitako ny natao hagny andombolombo. Za aloha aleo mihitsy miala e, miova asa hafa fa tsisy hevitra. Tegna marigny, aleo mihitsy mizara hafa. Za malôha fa tsy miaraka magnano affaire am deba be manomboko zay ho farany. Na hegna na nahita sary igny anie nikiriaka e. Hatreto mbola tsy sahiky nambarako vadiko raha e. Zay koa regniny, asa ino eky raha hitranga fa raha io tsy ambarako azy ary tsy ampahafantariko azy feky aloha e. Zay le raha fa anao koa mbola hanohy amin'ny asa io mazotoa fa za miala. Ah bon, za rô fa izy fa anah rô maiza misafidy eh, ary mahaiza mandiniky koa amy teninakahy jiaby ty regny. Ya e, zany anie fa ela fogna nitsakotsakoako zany fa eo mahita ny tohiny, tantara mbola mandeha. Ya, eo mahita azy rô. Ah, mandreraka, na hoditry ny tegna koa ny mandinika azy mikirikireka mitsangam-bola, aiza ke vadin-tegna ndeha alailaigna an-keriny be zao, ah tsy dirako, mba sarotany mamorogno io tsy zaran-tegna mba managna hely de lôsign'ôlogno, tsy dirako igny. Aa zegny eky Elix a! I tsy maintsy zavako hevitry fogna i! Satria anie vaiavy tsy maintsy tadiaviny, ary za ze mandinidiniky fa alaigny ankerigny fogna vaiavy igny, ary za koa tsy maintsy mitady Elima jiaby. Ah bon, zao programme e! Hitanà vaiavy amin'ny sary ty? Izy tô edy e, za mitady azy, satria vaiavy ty samborigny velogno. Ke za mitady azy za takeo igny, ke vôla otrino zegny omeko anao mba ahafahanao hoe hagnatanteraka mission? Ah, amenao eo ho eo amin'ny huit millions zany za. Ah, sira zany fa vitanà zany mission i? Ah, vitako, ino moa raha tsy vitako izy ko mbola mission raha karaha reo. Ya, za ndraiky mahita pôzipôzinà ndraiky anie vitanà fogna e, fa zay hoe. Tanteranao ty sary ty ndesinao mba azavanao le vaiavy zagny. Ya ya. Manankory tsy hay programme an'i laolo solopoera igny tsy hay tsy avy izy tsy miboaka ha ary fotoagna mandeha ambilà igny tsy maintsy appelegna igny fô tsy hevitra igny. Andeha zako anaty repertoire ato le contact anazy ary ah, solo ah ty solo poera ndra soarantsovigny izy. Asefo! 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 Ha! Kôry ry zalahy mi-son libre kô phone e, tsy mangala. Asefo! Asefo! Magneno kony zakaelinao io kony e! Ah, deba be magnantso ty, ah numéro raisko. Allô deba be! Ha, ke karakory ma zalahy nareo tsy miboaka tsy regniregny, ke akory fandehandraha? Ato koa somary setrosetro kely am mission fa matokisana fa oh vitantsika io. Ha, za koa tefa tegna fa tegna fa gaga zalahy fa tegna fa karaha fa hoe fa tsy tanteraka raha igny. Elima jiaby fa pareo aby. Ha, ke igny zao tamba. Miandry vaiavy miboaka antragno fa zay zay fa ndesinay ao edy izy. Ah, zegny rô mba tiako e, mba indesy malakilaky fa za fa tegna fa niandriko niato eo satria tsy tiako mihitsy le ty fambolena vanille ela be ty. Zay an! Ya ya matokisa anao. Ah, andry ze fa calme calme. Za mino fa igny tsy maintsy miboaka fô igny niany. Aiza tsy boahany aky. Ambeleza ndraiky eto amy sisisisiny aketo an. Ah bon, atsika ze fa papareo aby atsika. Hitanà 4 4 mainty Ia. tongasantsika vaiavy raha ohatra izy koa miboaka edy e. Ya ya. Ka noho zagny fa tiako mintsy ianao hoe prêt lasy ty. Ha, fa pare ka. Ah zegny edy e, ana zagny anie karaha ohatra hoe malemilemy, izy koa agnano raha zegny anie mila ambony fogna moraly. Aza hitanà io tsy malemilemy zany ha, ory moa na zany solopera, za tsy malemy. Anao basy ialako fa za agnatin'ny tomobily mainty ake za miambigny anah fa izy kofa top de signaler fô za ok. Ya ya, matokisa fa tsy maintsy vita raha ty niany. Bon, andrasanay eto vaiavy igny tsy maintsy miboaka fô igny niany amy haligny ty. Draso e, draso zay fifify aketo a. Ah fa tiako ho vita anie mission ty mba hialagna hoe mail mail fogna tegna ary Alix igny anie somary niôva marigny izy igny tsy agnadiagna fa ngiahy sady hoe efa tiklategny fô laolo igny nanomboka izy nameno patron vola be tsy maintsy vitaiko izy eh mahita azy. Oay e! Oay e! Ambilanare za ô! Atanare ino moa za? Ah, ty izy deba be e! Fa voafehy tagnany efa voadaba scotch vavany. Ah bon, tsara mihitsy zany, hitanao sosette ty? Ya. Ampidiro agnaty vavanazy izy ty. Arendraso e. Raha tanare ino moa za tao e? Anazy mara koragna fa adagnahy vavagny tsy saignako to. Ah bon, antsika fa andefa andro efa commence haligny, antsika fa iza e? Ya ya allo. Azala, aiza loatra ma raha vadiny tsy tinay niboaka fa misy 30 minutes niboahana. Ah, tsy ary nisy fiboahagna tsisy vita amizay fandaharaha kely fa tsy nanondraha raha nagnan'igny. Miboaka fô izy andavanandro io fa hainy mipody malaky. Sa ino raha mahasorogno azy ambelagna akagny? Ndraso andeha hizahavako hely. Mba izy mara maizigny be magnanto ambelagna ato. Ah, ndeha ilay kely torse efa tsisy hevitry, tsy ahitagna olo. Heheza koa manombohan'ny torse tambony tambony latabatra teto igny. Ah, novoan'ny place-ny koa. Halako raha magnan'io. Hay, karaha nijilopilopy hely e. Eh, tsy lany pile tô. Tsy tavandraigny tô niany e. Tegna tsy ahitagna azy tsara be ko ny torse tô e. Mitsilopilopy hely. Ambilany tsôvigny lahy ty. Oara bolila! Oas! Oara bolila! Humm, nambory za ndraiky e! Oara bolila! Ehe! Zahagna ladosy tsy ato, WC tsy akako a! Zahako mpindiky edy agnatin'ny rovan'ny dokotra ato sao de mba akato fô. Ehe! Oara bolila! Eh la maty eky la zaha ny vadiko e! Raha lôsogno aiza Zagnahary e! Ah! Andeha hamory fokonologno e, andalo amy président fokontany fa tsisy hevitry. Tegna marigny, tsy hita, very, lazam-bava fa tsisy hevitry. Zao zy deba be, mission nay efa vita, ajaja igny fa azonao, ke amboaro aminjay le kirasokiraso fa zay efa hiala e, fa miandry mission koa magnaraka zay vogno koa hagnatanteraka azy. Ah bon! Ty ay miara-manisa tsika ty. Otrino izao. Ah ya ya, pareky a. Juste. Ya. Bon vita zao le compte-tsika androany fô mission magnaraka koa maintsy koa tanteraka anao de amboariko bebe ny mitombo indroa avo heny zany. Zay a. Ya, zay fa tsy mahabango resaka fa zay fa izy deba be a. Ok. Ha! Ary ino ndraiky mba raha nataon'i ry zalahy agnaty vavan'i ajaja soa hely ty? Ambola edy ialako edy izy ty edy mba hikoragna aminazy. Ha! Nantaniahandro, sôsety natsitsy agnaty vava! Antsa! Hatsaraigna an-janak'olo amizegny! Ke akôry anao ty? Ana moa zovy? Hahahaha! Anao ty ma mbala tsary nafantatra hoe deba be! Za deba be tsao tsy hainao. Ke zaho moa tana ino? Hitanao eny anaovako anao fa anao za taitry. Tipoka direct fa ataoko sintognova ndraiky malaky aty anao. Zaho moa andesinao aiza? Malaky fô. Oe Ah! za mbola. Tsy maintsy manambady za anao androany. Mazava za vadinao androany. Za boka tsy tena ambadena. Nagnino? Anao mbola efa matra? Anao mazako tefa maso anao. Ameboka za tô tsy anambadena anay vonona sady za fa manambady ena tsy tiako. Bon, ambara za malaky vadinao sao niany vahoaka tefaka malakilaky. Azovy vadinao azovy. Atana ino moa izy? Alix agnarana vadiko koa tiana ho e. Azovy, ambara za ndraiky azovy. Alix. Fanahiko, zay tegna mazava amiko Alix a. Tsy maintsy éliminer-ko ingahy ty. Keky vadiny amy sartre tonga ingahy nagnano nalegnilegny amy mission ty. Vitaiko izy androany mitsy. Sss. Ino moa raha mampignomignomigno anay? Anah kara vaiagna nandinika agnarana vady. Sady za milaza hody. Tsisy ambelambela zany, miditra an-tragno ato. Mahereza Alix e! Hitako eky le problème mahazo anah. Ary mbô ankigno amin'Andriamanitra fa moa vadinah tsy maintsy mbola ho hitanah fa izy tsy maty. Satria moa zany hita zany anazy eo tegna agnatin'le problème mafy kone. Fa raha mbô ataovy agnaty saigny fa hoe mbô managna finoagna fa tsy maintsy ho hitanah vadinah. Humm tegna tsy be mitsy e, za tsy mieritreritra zany mbola ho velogno. Ya, misaotra anao ndraiky aloha madame Razafy am fampaherezagna fa hatreto naty aloha e, de zay ny raha azo koragnina, aiza tsy hita nanovotro aligny ke mbola ho velogno humm na de tokony hankinigny amin'ino zany fa karaha hitako tsy ahavotro azy fô, fa misaotra anao aloha Razafy magnampy tegna. Za fa tialaka anao salama hava. Tegna tsy ho voavaliko ny tsara natanà fa mety Zagnahary donko hamaly azy. Zay fogna eky fa ah tsy haiko tsy haiko tegna tsy haiko raha koraniko aminao e. Mivarahontsagna mihitsy saigny jiaby amam-pagnahy mandiniky raha. Voahozogno salamo tô fogna zany ny fiainako tô. Asan'ny maizina koa nahatonga azy karaha igny fa tsy sitrapon'azy. Fa za ndraiky tsy maintsy hivavaka anare andro aman'aligny. Mba impodiana ny vadinao ao an-tragnonà. Eh, izy koa mbola mipody akaky tsy naty. Namanà mihitsy za amin'ny asa atanao. Ampiako tongotra aman-tagnana anao amin'ny asa fanompoagna. Ary tegna miditry laligny agnaovany aka mihitsy za aminazy io fa azo ianteheragna. Fa hatreto aloha tsy be ny toky sady fanantenagna fa ohatran'ny lany. Zay aloha Razafy moa. Tsy haiko feky raha atako zany e, tsy haiky. Lany mihitsy ny maha lalahy za. Nalemy tanteraka haigny anahy zany. Eh anah ndraiky mbô za be lasa saigny be karaha io sagnatria ny vava sao de manjary miteraka raha hafa, lalahy be zany mbô mbô toujours matanjaka saigny fô fa tsy mitangolokotry an-tanà i, fa za handeha fa Andriamanitra homba anah ary Andriamanitra koa hiaro azy am'zay tany misy azy agny. Eh velombelogno haigny anahy. Ya veloma e! Mafy finoagna ty ramatoa Razafy ty e! Ohatrany tsy kivy mihitsy koa izy fa hoe mbala velogno zany fogna vadiky igny agny. Sao de mba tokony hitraka ary za. Marigny ihany ninazy e, marigny. Bon, tsy maintsy raisiny fepetra, lalahy be marigny antegna igny. Tsy haiko very hely fogna za te igny fa tsy haiko nahazo fomba iavy. Zany marigny le tenin'i Dada ela be igny. Maro raha mandalo antegna koa geda ary miaritry ny mangidy izy koa agnatin'ny fiainagna. Traka za. Tsy maintsy hitako fogna ny marigny momba igny. Ary aza tratrako olo nahazo igny. He! Ataoko mahay Alix tsara be igny. Ndraso. Misy fitofitaovagna hely fô ndraiky ne antragno ao zay aleo ampiasaigny mihitsy regny. Main attack manomboka eto fa tsy maintsy ataoko hitako vadiky. Za tsy mionogno amizany. Sy raha vitan'ologno tsy ho vitako. Isaoragna aloha Razafy nampahery, tegna nampahery, hitako velogno tanteraka mihitsy agny anah. Ody. Mandroso. Mbola tsara. Mbola tsara e, kabary. Ehe, tsisy kabary. Ya, mandroso mipetrapetraka. Misaotra. Ehe, kabary tsisy moa za boka regniregniky amy tanàgna karaha misy olo very zany fa za ve nandinindiniky misy vaiavy zay ao amy debabenay ka. Ke ze dôko evan-draha izy e, fa za ndraiky tsy mahasaky mivôlagna azy amin'olo maro, mangingigny fô antegna mahita azy io moa hainà boka deba zany antegna hoana mavôzivôzy moa anà ody olo saiky hiambara azy asa manakôry? Tegna tsy ary nivolagniny ndraiky hoe hivonogno volagniny, tsy nivôlagna zany izy? Hum izy ndraiky tsy nenagna hivonogno fa tamin'ny andron'ny vaiavy iny nahavità karaha nifamifamaly avy eo nizozorontiny zay tsy haiko tsara be, avy amizay ny bandinazy rey fa nirahiny ndeha hangala vadin'ny vaiavy. Ouii! Asa mbô raha tandre ino koa le vadin'ny vaiavy io tsy regninà koa? Hum igny ndraiky tsy regniky antegna boka na mavôzivôzy mitandregny koragna. Ya e! Misaotra anà nandeha nivôlagna zany ke! Amegny lalagna anà. Ya ya misaotra. Veloma e! Ya! Ah tegna mbola misy marigny Andriamanitra satria vadiny igny afa magnantegna azy maty. Anefa ndraiky ize io nisy nahita nandeha nagnambara tatô. Tegna afankigny amin'Andriamanitra feky fa za indraiky andia hitady lehilalahy vadiny le vaiavy igny. Za zeto io ka fa andeha agny edy. Zay. Ino izao amizay ny hevitry fa poleta hely toa tsy alako agnaty paosy, raha vao misy mielakelagna fa vitaiky edy satria efa tsisy varany, magnano tsara anah ka raha mahay anaovan'olo ratsy fogna satria tsy hainah zovy ny olo ahihigny eto zao aiza nefa tany ivalaparana ehe tsy hay e ha ary zovy ndraiky olo avy aminahy. Tsy afa olon-dratsy fa hanako edy poletra ty. Afa tondroko am-baravaragna lasy ty. Ody! Ha ah, feom-baiavy. Mandroso anao. Karaha mangingigny. Eh, oa, i Razafy, salama tompoko. Salama e, raha nankôriko e. Aha, ato eh, tsy de magnino ô. Wah, ara ino ndraiky moa raha vonona za hafaranay. Aa eh, tsisy ino, tsisy ino. Eh, mipetrapetraha anao, mipetrapetraha. Ya, misaotra. Za hipoka misy raha diagno amina- diagna aminah eto e. Aha. Ah, ke mbola fagnampin'ny fampiherezagna fô. Zany? Ke mahereza fogna fa vadinah tsy maty. Ah, fa aiza? Fa raha ataoko, raha tegna tiako hivolagniny aminah fogna, Tsara anah zany mbô mitandrigny am tragno misy anah i satria tegna ampitandremako anao nandalo taminah te baka Claire hita ny tany misy vadinah patron ndre zany. Azovy ma Claire zay edy e! Ah Claire zanaka zanaka Sofara? Ia. Ao haiky tany niasany igny. Tsy maty vadinao e, ary izy koa mbola hitady anah koa. He! Tany asan'i Claire am Deba be agny ma oa hela jiaby tsy azoko onogno zay vao haiky. Za ndraiky mandeha mikoragna zany tsy manoro hevitra namagna raha tsy manjary, raha tegna ambarako zany anah hitako anah be fa malahelo, faharoany zany koa tsy ambarako anah koa tsao anah tratra ndre tsy haiko le mahazo anah ka, ale tegna tsy mety amy problème mahazo anah zey hamaly ratsy. Mba mandehana mahitsy fô fa aza mieritreritra sao de hivonoiko izy regny, ataoko zao izy regny, karameko ôlogno, aza mieritreritra izany e! Eh! Misaotra anao Razafy, tegna misaotra be fa ologno azo tavandraigny ary mendriky izany renim-piarahamonigny anao, tsy renin'olon-tokagna, renin'ny zanak'anah fogna moa, fiarahamonigny mihitsy zany afaka miandrandra anao raha ohatra hoe ny toetranao zahavagna. Kay fa misy ologno mavita azy fogna zany ary mendriky ianteheragna sady ankignina fogna zany amy fiarahamonigny. Misaotra betsaka, misaotra betsaka anao fa hitako hoe ny atako. Ya ry za angataka lalagna e satria andro io fa harivariva sao de za manjary haligny loatra. Zay fa veloma ary. Ya veloma e. Zay, tonga de vita ho azy zany igny. Kay izy ity mazava aminahy tanteraka amizany. Za mino fa solopoera mihitsy ny tompony hevitry am fangalagna vaiavy io satria hainy tsara izy ary vaiavy ny vadiko mihitsy le nirahiny deba be halegny fa za niala za te nidory igny fogna mazava aminahy tsy maintsy vita vita eto zany ny tantara ty. Tonga de tetiky homanigny miaraka agny zay za nitsofotra ao aloha ka de mangala mpitandro filaminagna namagna. Zay fagniako fa ankoatran'izay tsisy. Ah! Misy olo mahavita raha. Namagna mivadika eo no eo. He! Anefa natokisa. Zay fa tsy maintsy mandeha. Hody! Ah super! Super! Ouais. Doza malakilaky daholo izy trop. Hody! Ya ya ambesa za ndeha akagny. Ha, Alix, karakôry ino ma raha diana atao rô? Aa tsy de misy ino fa akôry antsika akato? Ah tsara ka. Eh zao izy, tsy de lava koragna loatra fa aboaha madamiko, zay fogna. Ha, anà moa midorigny sa mandry rô? Tsy midorigny sady tsy mandry fa mitsangagna tsara be za hitanà zeo. Zao raha ambarako anao, ato tsisy vadinà fa malalaka ny idiranao ary malalaka koa iboahanao. Mbola za moramora tokony aleo ampilaminagna agnaboahanareo azy satria namagna anao fa nefa nivadiky ary tsy anagnako aigna maso no hilaza aminao fa kofa hivadika anao vadihako koa. Asa mazava amin'ny solopoera? Ya mazava zagny, ary vitanà koa o amadika zay ka noho zagny anà tsy maintsy vitainay koa. Aza mahery fihetsiky, afa voagodidin'ny mpitandro filaminagna ny tokotaninare. Brigade! Ah ah oh oh azao moa lo ampidirina akà rô. Aa vadiko aboaka de zay. Ah oh oh deba be malakilaky fa tokony misy raha grave be kony atao e. Ha! Ino koa tsy voafanahy anao zalahy? Ino ino? Ana avy atao fogna. Ia ma reto? Eh deba be, Alix, mpitandro filaminagna mikodidinareo, aza mahery fihetsiky. Vadiko aboaka de zay mandeha. Tapitry koragna. Ah ah ah, izy ambadika akany avoaka ao izy. Zay. Za nde angala azy de ataovinareo amle fanaovagna azy sefo fa reto ny olo mpavagnon-doza. Namagna fa mamadiky. Namagna mamady. Namagna mamady.